Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny zoma efatra novambra 2022 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny sabotsy dimy novambra 2022 amin'ny enina ora maraina. Entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo na tsy misy aza ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar, An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,4 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora izany indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,4 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona mahalana ny any atsimon'i Farafangana, andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,6 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Cap Sainte Marie ny alina. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Isan'ny avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any atsimon'ny Intampolo. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny rano avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko ny any avaratr'i Besalampy, mety arahina orana tandrifin-drahona indraindray. Andrahona vitsy ny any an-kafa. Hiovaova ny fitsokan-drivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, fa ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny tolakandro ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ny ranomasina na an'Onjabe, haavon'ny onja iray hatramin'ny roa metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona indrindra ny vao maraina fa hisava miandalana ihany rehefa misandratr'andro. Hiovaova ny fitsokan-drivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora izany indraindray. Ho toa na adin'ny-mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onjy ho latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anorana tandrifin-drahona mahalana ny eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be. Maina ny any an-kafa, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any avaratr'i Nosy Be, ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho toy ny nahadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo valo metatra.